Ravina malala mpifaliana no zontsika miona toy izao indray, miaino ny tenin'Andriamanitra, mandrany hafatra tsara koa sakafom-panao antsika amin'io ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana, ny avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tombontsika. Amen. Talata 10 Desambra 2024, imanjenantsika no hevitra hoe manery tena ny mpino. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Ho mandrakizay anie ny voninahary Jehova. Aoka Jehova hifaly amin'ny asany, jereny ny tany dia miororo, tendre ny tanany dia mibora dia mitonaka. Irao any Jehova raha mbola velona koa, ankalazan'Andriamanitra raha mbola miaina koa. Ho maminy anie ny fisainako azy, izao ny hifaly amin'ny Jehova. Misaorany Jehova ary fanahiko. Halleluja. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra manasoa ianao, ary tsisy manakana anao izany no ny herinao sy ny asanao.
mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy miaro anay ko ianao. Misaotra anao zahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavoanay ianao ary mijoro vavolombelonao ny amin'izany koa. Mitera sy mankalaza ary mihevonahitra ny anaranao masina zay Tompo, ary dia mahatsiaro ny tenanay manoana izany fahamasinanao zany. Be ny fahatsoanay, komfona aminao zahay, mamelany elokay, mamindrafo aminay. Fa namasonao, midira tenatinay raha isiany sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofonainy zahay. Mitenena Tompo, fa voninkenanao zahay, aizanay manesy tena eo amin'ny fanomponanao. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny mifinainao antsika amin'ity ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny epistila nosoratan'i Paoly any Romanina. Romanina 5 ny 1 ka hatramin'ny 5. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Koa amin'izany, satria efa namarinina tamin'ny finoana isika, daoka isika hanana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Tamin'ny alalany koa no efa nahazontsika fanatonana amin'ny finoana ho amin'izao fahasoavana itoerantsika izao, ka dia aoka isika hifaly amin'ny fanantenana ny voninahitr'Andriamanitra. Ary tsy izany ihany, fa aoka isika hifaly amin'ny fahoriana aza, satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana, ary ny faharetana mahatonga fahatsaram-panahy vao zatoetra, ary fahatsaram-panahy vao zatoetra mahatonga fanantenana, ary ny fanantenana dia tsy mampamenatra satria ny fanahy masina. Izay nomeny antsika nentina ampidina ny fitiavan'Andriamanitra ho ao am-pontsika. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy atsika. Ilay tonga izy hitady anao, hitady atsika zay very. Nofinaina vakina tamintsika teo, Romanina 5 1 ka hatramin'ny 5. Dia epistila nosoratan'i Paoly ho an'ny kristiana tao Roma, ny amin'ny soa ananany mino an'i Jesosy Kristy. Koa ny fiainan'ny mpino kristiana dia izao, mihavana amin'Andriamanitra. Mihavana amin'Andriamanitra. Noho ny finoanan'i Jesosy Kristy maty sy nitsangana tamin'ny maty, dia tonga marina ny atrehan'Andriamanitra ny mpino. Marina, zany hoe no hamarinina noho ny finoana, mihavana amin'Andriamanitra. Izy Andriamanitra mihitsy no manafoana ny didy fanamelona ny olona no ny fahotana. Amin'ny mafisy ry havana ny fihavana amin'Andriamanitra, minoa azy amin'ny fandraisana an'i Jesosy Kristy ho toy ny mpamonjy mba ao fiainanao, mba hitanao zany fihavananao amin'Andriamanitra zany. Ny fiainan'ny mpino kristianina mahay mifaly amin'Andriamanitra, zany koa mahay mifaly amin'Andriamanitra, miaina amin'ny fiainam-pahasoavana ny mpino kristianina, dia ny fahasoavana izay natobak'Andriamanitra teo amin'ny fiainany noho ny amin'i Jesosy Kristy manaiky ho faty hisolo vonan'ny olona izay mpanota. Io fahasoavana io no miantoka ny fiainana ho avy rehetra. Noho izany, izay rehetra manana fanantenanany amin'izany dia mahay mifaly amin'Andriamanitra, na manao ahoana na manao ahoana ny toe-javatra iainana. Izany ry havana, mahay mifaly amin'Andriamanitra. Ny fiainan'ny mpino kristianina maharitra amin'ny fanarahana azy, zany koa maharitra amin'ny fanarahana azy. Mbola miaina eto an-tany anefa ny mpino kristianina, na dia izany aza, mifamaofao eo amin'ny fiainana ny fifaliana, ny fahoriana, ny zavatra samihafa rehetra. Ny fahoriana dia velan'Andriamanitra aseho fanefena ho amin'ny fitaizana ny finoana. Noho izany dia tsy maintsy hahay mandefitra sy vonona hiaritra ny zavatra rehetra ny mpino. Raha tsy mitoetra amin'ny faharetana dia ho very maina ilay fanavotana. Izany ry havana ny fiainan'ny mpino kristiana. Ka raiso izany azono mandinika ny tenanao teo an'Andriamanitra ery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra noho ny mofinaina nomenao anay izay milaza ny amin'ny soa ananan'ny mpino an'i Kristy, kanehoana ny fiainan'ny mpino kristiana, mihavana amin'Andriamanitra, mahay mifaly amin'Andriamanitra, maharitra amin'ny fanarahana azy. Mivavaka aminao izahay ny amin'ny asa nomenao anay velomanay, hamelomana ny ankonana nomenao. Ianao no navoanay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa aminay koa. Tompo, mio asa ry mitady izany. Tompo, vavaka aminao izahay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanindry ny rofo sy ny aretina rehetra, toany ny asa fitsaboana. Atanjaro eo azony manjo, ampio ireo maresokiolona sy sahirana. Mitahihany amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampirezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Taio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo, vonjeo ny firenenay, eny avotsy izay aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay sy ivavahanay, izay angatahanay izany koa. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe: raha nay eo izay ny an-danitra, ho masinana eny ianaranao,
ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mihony an'io izy anina sahaza ao anay, ary mamelà ny elokay tahaka ny namelana izy meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Ho tanteraka aminao ny itsodrana totra anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra ny fiadanany hamasinareo samoa tanteraka, ka karovina avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo. Ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Mahatoky izay maintsanareo, sady izy ihany nefa izany. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ho fanahy masina. Amen.